Arahaba tompolahy sy vavy anao mpanaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha nisy ary azy tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia misy ny ririndrahona ato atsimo atsinanan'i Madagasikara. Ato ety ankilan'izay dia misy ihany koa ny tangoron-drahona ato amin'ny ranomasimbe Indiana izay manantona an'iny faritra avaratry ny Nosy iny aorian'ny fandalovana ririndrahona izay moa dia tsy ho marin-toerana ny habaka amin'ny ankapobeny izay tombanana hahamora kokoa ny fiforonana orana tandrifin-drahona amin'ny faritra maro eto Madagasikara any amin'iny faran'ny herinandro iny. Fa raha mikasika maripana kosa indray dia Tombanana hisy fidinany kely ny maripana ambony ao amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny raha ny andron'ny rahampitso. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny rahampitso maraina dia hanorana miatoato ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Androy sy Anosy. Andrahona andrahona mitsitokotoko ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania, Matsiatra Ambony, ny faritra Ihorombe, Androy sy Anosy ary ny tapany atsimon'ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any Diana. ny faritra Sofia, ny faritra Boeny ary ny morontsirak'i Melaky sy Menabe. Any aminy kosa dia andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Raha ny tolakandro kosa dia tombanana hisy hatrany ny orana ao amin'ny faritra Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Androy sy Anosy. Voakasik'izay ihany koa ny faritra Ihorombe ary ny tapany atsimo atsinanan'ny faritra Matsiatra Ambony. Andrahona amin'ny ankapobeny ny tapany atsimo, ny afovoantany ary koa ny faritra atsimo andrefana. Andrahona mitsitokotoko. Toko, ny ilany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanana ary koa ny tapany avaratry ny afovoantany. Any aminy kosa dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho vinavina ho an'ny andron'ny rahampitso, 9 degre maripana ambany indrindra ho an'ny Vakinakaratra, manodidina ny 23 hatramin'ny 24 maripana ambony ho an'ny afovoantany, Manodidina ny 25 hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana raha toa ka 27 hatramin'ny 33 kosa ny morontsiraka andrefana. Mety hahatratra 34 degre maripana ambony any amin'ny faritr'i Sofia. Raha ny andron'ny zoma kosa dia hisy ny zavona vao maraina ho an'ny atitany avaratra sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hanorana ny takariva any amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy hatrany ny orana miatoato Ho an'ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Taolagnaro ary koa ny faritra Androy. Voakasik'izay ihany koa moa ny ilany atsanain'ny faritra Matsiatra Ambony sy Ihorombe. Andrahona mitsitokotoko kosa na hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho vinavina ny andron'ny zoma, 10 hatramin'ny 23 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 26 hatramin'ny 31 ny any amin'ny ilany atsinanana raha toa ka 26 hatramin'ny 34 hatrany ny any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny sabotsy kosa dia tombanana hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny tapany atsimon'ny faritra Atsinanana ary koa ny faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary koa manodidina ny distrikan'i Taolagnaro. Andrahonana Hisy ny orana tandrifin-drahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Hisy ihany koa ny orana miatoato ho an'ny tapany avaratry ny Nosy iny. Any ilany avaratra andrefana sy afovoany andrefana ary koa atsimo andrefana kosa dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy amin'ny ankapobeny. Maripana vinavina ny andron'ny sabotsy 9 hatramin'ny 24 ny afovoan-tany, manodidina ny 27 hatramin'ny 30 ny aty amin'ny ilany atsinanana raha toa ka 28 Hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka atsinanana. Mety hahatratra 34 hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritr'i Sofia iny. Izay indray ny météo an'ity anio ity. Mahay fotoana ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.